Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 10 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 11 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjo mibombaomba hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilomètre isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilomètre isan'ora any avaratr'i Vohimara. Anozabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilomètre isan'ora. Anozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilomètre isan'ora. Anozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 kilomètre isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankapoho. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsimo-tanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilomètre isan'ora. Adin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 1 metatra any amin'ny tapany avaratra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny any an-kafa. Tanjon'Ankapoho hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilomètre isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilomètre isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa ny alina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilomètre isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bombaomby ka ho 20 hatramin'ny 40 kilomètre isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilomètre isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina. Anonjabe indraindray. Haavon'ny onja, 1,5 metatra any amin'ny tendrony avaratra. 4,2 hatramin'ny 1 metatra kosa ny any an-kafa.